Tsy nety aminao ve ny hatsarako? Tsy nety aminao ve ilay fitafiako? Nataoko ihany sahy hampifaliana anao, fa zavatra hafa indray no nanintona anao. Indraindray toa hanontany tena ihany, mba inona ary no nitiavako azy iny? Lasa adala aho ve sa ny saino no very? Toa tsy haiko, tsy haiko, tsy haiko. Lany fotoana eto aho eritreritra azy, fa izy efa nolokafy izay ny fony. Ny tena motika atao ahoana fa marary. Ampizay, ampizay, ampizay. Fa ny aminao ine, hoariko toy ny fakana ty antsony anao ine. Fa ny aminao ine, raha mbola hiverinao angamba tsy hisy intsony. Fa aok'izay ny tomany, raha ny aminao angamba tsy hitaoko intsony. Fa avelako ianao hitomany, amin'ireo nenina tsapanao indray andrany. Mba tianao ve izy, mba hainy ve ny mihaino anao? Mba mihomehy ve izy mijery ireo adalanao? Mba mahataty ve izy maheno ireo ditranao? Mba mijanao ve izy rehefa tsy mety ny ataonao? Mba tianao ve izy, mba hainy ve ny mihaino anao? Mba mihomehy ve izy mijery ireo adalanao? Sa haino ihany fa ny aminao ine, hoariko toy ny fakana ty antsany anao ine. Fa ny aminao ine, raha mbola hiverinao angamba tsy hisy intsony. Fa aok'izay ny tomany, raha ny aminao angamba tsy hitaoko intsony. Fa avelako ianao hitomany, amin'ireo neno tsapanao indray andrany. Tsy nety aminao ve ny hatsarako? Tsy nety aminao ve ilay fitafiako? Oh. Nataoko ihany sahy hampifaliana anao, fa zavatra hafa indray no nanintona anao. Indraindray toa hanontany tena ihany, mba inona ary no nitiavako azy iny? Lasa adala aho ve sa ny saino no very? Toa tsy haiko, tsy haiko, tsy haiko.